Dia ankasitrahanay sahady ianao ny safidy anay amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary asainay am-panajana ary ianao hiaraka aminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Ho mafy ny fitsiokan'ny rivotra ny any Boeny sy ny any amin'ny manodidina ny Diana iny. Torak'izany ihany koa ny any amin'ny morontsiraka Anosy, fa raha ho an'ny rahampitso kosa dia somary nahitana fiakarany kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny Alaotra Mangoro sy ho antsika eto Antananarivo eto. Fa raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana ny aty Antalaha, ho lalovan-drahona kosa ny aty Analanjirofo sy Vatovavy Fitovinany, fa hifanjimban-drahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny. Torak'izany ihany koa ny any atsinanana sy atsimo atsinanana. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho avy ny orana ny aty Sava sy Analanjirofo, fa hiseho kosa izany ny amin'ny alina ny any Toamasina any, ary ho lalovan-drahona kosa ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Torak'izany ihany koa ny ilany atsinanan'i Sofia iny, fa hibaliaka be be masoandro na hifandimby amin'ny rahona izany ho an'ny faritra sisa. Raha ny maripana ambany no tombanana ho an'ny rahampitso ho an'ny faritry ny afovoantany dia manodidina ny 6 ka hatramin'ny 12 degré Celsius izy. Ny ilany atsinanana kosa dia eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 20 degré Celsius eo eo. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Mahajanga any, 32 degré Celsius izy ho an'ny rahampitso, ary raha ho an'ny faritry ny afovoantany kosa dia eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 23 degré Celsius eo eo. Raha hiampita ranomasina ianao dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any à Paris, Milan, Seychelles, La Réunion. Torak'izany ihany koa ny any à Maurice, fa ahazo orana tandrifindrahona kosa ny any Johannesburg. Handrahondrahona kosa ny andro any Nairobi, Bangkok sy Comores. Dia izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Mankasitraka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.